tsy ho tompotrano miono tsy ho tompotrano miono iarahana amin'ny mpitondrateny ny governemanta hitondrana fanazavana momba ny fandaharana asa-panjakana miara-manonja amin'ireo radio tsy miankina eto Antananarivo sy any amin'ny faritra manana zo ahafantatra ianao olom-pirenena tsy ho tompotrano miono mahatolakandro izao toy ny mahazatra ny mpitondrateny gouvernemanta Ramatoa Lalatenandria Tongarivo no misetra ato anatin'ny fandarana amin'ny tinana indray amakafakana indray ny raharam-pirenena sy ny raharam-panjakana tao anatin'izay herinandro zay efa tonga eto ny vahintsika miarabanao Ramatoa Minisitra. Ya miarahaba Tarcisius Herinandrasana dia miarahabantsika mpijery sy mpiano rehetra manerana ny Madagasikara izay manaraka nyity fandarana tsy ho tompotrano miono ity tahaka ny mahazatra rehefa zoma tahaka an'izao dia tahaka ny mahazatra antsika ihany koa Tarcisius mamela ary hitondra ny fisaorana amin'ireo onjam-peo misa 750 257 radio izay mampita mivantana an'ity fandarana ity amin'izao ora izao manerana ny Madagasikara. Latsaka roa zay taremarika izay raha ampitaina tamin'ny heriny satria araky ny fampitam-baovao zany dia tsy afaka mampita mivantana ny miara-manonja amin'izao zany hoe tsy fandarana tsy ho tompotrano miono ity izay miara-manonja amin'ny onjam-peo rehetra manerana ny Madagasikara ny radio JM any Androy sy ny radio Cactus izay tsy mandeha zany hoe ny ena roa zany isan'ny radio izay mandefa mivantana ny miara-manonja ny tsy ho tompotrano miono izay miara-manonja amin'ny radio rehetra manerana Madagasikara amin'ity toandro ity dia arabaitsika ny manerana ny Madagasikara ary isaorantsika indrindraindrindra ihany koa ireo onjam-peo rehetra rahavavy izay miara-misalama mandrakariva rehefa zoma tahaka izao mandefa n'ity fandarantsika ity. Mamela sady laza zany ety am-piandohana Tarcisius fa fantatsika moa ny zava-misy amin'ny lafiny ara-pahasalamana izay azo lazaina hoe zay no mibany eo amin'ny vaovao izay misongadina ary tsy eto amintsika ihany fa manerana an'izao tontolo izao misy ny fepetra marobe izay raisy ny fitondram-panjakana niainga tamin'ny fanapahan-kevitra ny filan-kevitry minisitra tamin'ny alarobia lasa teo dia ampifaliana no ahafahantsika zany amin'ity atoandro ity mandray ny ministry ny fahasalamana ny professeur Rakodivao Anitrala Jean-Louis izy amin'ny lehibe ny ahady eo amin'izay lafiny ara-pahasalamana izay ataon'ny firenena mitohy indray amin'izao fotoana izao dia izy zany no iantrano atao anatin'ny fandarantsika izay isaorana manokana satria sambany zany no ivahiny atao anatin'ny fandarana samban-drato ihany koa mandray ministra namana ny fandarantsika tsy ho tompotrano miono rehefa zoma tahaka izao dia avelako ianao Tarcisius iresaka amin'ny vahintsika dia ao aorianan'ny fiantranoana eto zany dia miverina atao anatin'ny resadresaka tahaka ny mahazatra isika mianadahy rehefa zoma tahaka izao manasa antsika mpanajany ary any an-tokantrano any anaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Arak'izany dia ibatoerana amin'ny tapany voalohan'ny fandarana anio tolakandro ny makasika ny lafiny ara-pahasalamana. Fantatsika fa tato ato dia nisy fiakarana ny taremarika amin'ireo olona voniny ity aretina ity izany indrindra mahatonga antsika nanasa ny professeur Jean-Louis Anitrala Rakodivao araka ny fanambaran-teo ministry ny fahasalamam-bahoaka miarabanao Andriamatoa Minisitra ato anaty fandarana izao tolakandro izao. Miarabanao Andriamatoa Tarcisius ary miarabantsika rehetra izay manaraka an'izao fandarana zao androany ary atsika moa dia mazava ho azy fa mitohy ny ady ary miezaka atsika mifehy ny zavatra rehetra ka dia rary ny sitsiny raha androany tsika dia iresadresaka momba an'izany coronavirus. Amin'ny ankapobeny ny Andriamatoa Minisitra somary nivava ihany tao ao le fahazarana hoe ny aretina ohatrany hoe misy tsy misy etsetratsetra le fepetra fisorohana mbola azo ataony misoroka somary mametraka kely an'izay discipline zay na hoe zay lamina zay sika inona no fepetra maika be tokony ho raisin'ny tsirairay. Tena marina ny voalazanao ary ho resahantsika zany misy fanapahan-kevitra vitsivitsy zay noraisina ny amin'ity ady atao amin'ny valinaretina Covid-19 ity na coronavirus eto Madagasikara. Mialatsiny aloha fa tsara ny ahafantarantsika fa itsika eto Madagasikara zany dia tahaka firenena maneran-tany
dia ahitana ny fiakarany ny coronavirus ary zany rehetra zany dia marina fa ao reo faniverina matetitetika fa antsika kehitriny zany dia taorinan'ny fety dia zao tsika mahita fiakarany tsy mbola le fiakarany mafy be akory fa misy fiakarany ihany le izy ary atsika malagasy moa zany dia mailo mitandrina ary misokatra amin'ny zavatra rehetra mihitsy mijery ny zavatra mahasotsika rehetra ka zay mampatonga ny hoe andao ifampiresahana izy ity misy leso nefa tsy maintsy raisina ao anatin'izay dia tamin'ny herintaona tsika fantatsika fa tany amin'ny volana jolay zay vao nisy zany le hoe pic zany hoe lay farany ambony teto Madagasikara tsy mbola amin'izany atsika kehitriny kanefa tsy maintsy mivonona isika ary tsy maintsy miomana isika ary zay no teneniko ankehitriny ny amin'ny hoe ty fandarana ty dia ho amin'izany koa zany sady etrentsika le fiakarana zay misy ankehitriny ary tiako no milaza koa fa ny tranga ankehitriny amin'ny ankapobeny dia misy fahasarotana izy io ary tsy hoe misy fahasarotana ihany no hita fa misy koa ireo olona zay mitondra ny soritsaretina nefa rehefa atao test négatif zany rehetra zany dia midika fa tsy maintsy mandray fepetra ary ny fanjakana dia tsy mametraka amin'izao mihitsy ny toe-javatra miseho tahaka an'izany fa midiniana araka ny efa niresahan'ny ministra ny serasera sy ny kolotsaina teo fa nandritra ny filan-kevitra ministra dia natao tena antondraraha mihitsy ny resaka an'izany ary navoaka ireo fepetra zay ataontsika hoe iadina amin'izany ary zay teneninao zay just dia tena marina mihitsy fa manomboka amin'ilay hoe inona daholo moa zany ny fisorohana mahakasika ny fisorohana ary zay zany no resahako voalohany dia ny tena ngeza be dia ilay fanajana ny fepetra sakana rehetra ary io dia tiako ny manamarika ankehitriny mba ho fantatra ny rehetra mihitsy fa manomboka amin'ny fanaovana ny arovava-orona rehefa miala ao an-trano isika mandra-pahatonga atsika tafaverina ao an-trano ary zany dia tsy atao ty ambany soka na atao ty amin'ny ny orona mivoaka fa tena anaovana manontolo mahasarona ny orona ary mahasarona ny vava amin'ny fotoana rehetra ialantsika ao tokantranontsika zany hoe na mandeha ampiasantsika na mandeha niantsenitsika na mivoaka atsika mety mijery zavatra kely eny ampivarotra eny dia tokony hanao foana io arovava-orona io ny faharoa moa zany dia ny fanasana tanana matetika ary mahafinaritra dia isika dia efa manasa tanana isika fa mila atao matetitetika izy io amin'ny savony isaka ny mahita rano isika fa efa haitsika malagasy koa ankehitriny manao any am-paosy lay gel hydroalcoolique na hoe le gel désinfectant ary matsapa fa betsaka no mitondra azy ireny fa tsy mitondra ihany ny zava-dehibe zany amin'izao fa tena anaovana mihitsy le izy anaovana roa mitete isaka ny tanana dia ampifankasoana tsara rehefa avy eo dia mandra-pahatonga azy somary maisamaisaky izy rehefa avy eo fa mihamalama izy rehefa avy eo rehefa mihamalama iny zany izy dia iny zany izy no misy fiantraikany mamono an'ilay mikroba ao koa zany lay fanajana ny elanelana zany farafaratsy moa zany dia ray metatra ary zany rehetra zany dia ataoko fa efa ataotsika fa zao ampitombotsika kokoa zany manomboka zao zay fomba fanao zay ary eo koa zany ny amin'ny rehefa mikohaka isika dia atao anatin'lay ato amin'ity tena zao le geste zao mihitsy zany le izy zay fomba fanao zay ny ikoafatsika fa tsy anatin'ny tanana ary be dehibe zao fa fantatsika fa ny angamba ny teniko amin'ilay hoe mikasika ny fanajana fepetra sakana dia tsotra arovo ny tenanao mba hahafahanao miaro ny hafa misy le hoe fitiliana fandraisana ny marary amin'ireo toeram-pitsaboana inona ny fepetra vaovao manatevina le fandraisana teo aloha tompo ia le fitiliana zany hojerentsika rehefa avy eo fa mbola ampiko kely aloha makasika le fepetra sakana zany izy vitsivitsy zany mbola tiako hoentina zany fa ao anatin'ny lay fisorohana moa zany aorinan'izay fanajana fepetra sakana zay dia ilaina mihitsy zany anatin'izao ady zao lay azo lazaina hoe fanadiovana ny toeram-ponenana ary sy ny toeram-piasana anisan'ny zava-dehibe io ary ao anatin'izay koa dia ny fanadiovana sy famindrahana fanafody anatin'ireny fiara fitateram-bahoaka ireny mbola ho avy angamba ny andinidininy rehetra fa ankoatran'izay moa zany dia atsika moa miresaka fisorohana dia niraisina koa tanatin'ny filan-kevitra fa rarana zany ny famorim-bahoaka izay mihoatra ny olona 200
ary ny fen'ny ao koa zany mikasika ny fanatanjahantena dia ny fananana ara-panatanjahantena zany dia tsy asiana mpanatrika afa-tsy ireo zay nahazoana lalana manokana ary zany rehetra zany dia tanterahana akalamanjana. Ao koa zany mikasika ny fandevenana satria isika malagasy dia fatra mpiaro mihitsy an'izay fombatsika hoe manaja ny fandevenana zay. Ary ity fandrazana fandevenana ity dia ataotsika le izy ka oferantsika zany olona folo eo zany mandeha mandevina ny olona anankiray ireo avatsika zay nipohan'ny fahafatesana noho ny Covid-19 dia iny moa zany fafantatra fa alevina an'io eo ary tsisy feretatory moa zany reny fahafantatsika fa fampatsahivana ihany. Ao anatin'izay koa zany zay fisoroana dia ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ny mponina ao anatin'ny fitateram-bahoaka ireny. Zany hoe zay rehetra anaty fitateram-bahoaka zany dia tsy maintsy manao arovava avokoa. Ary alohan'ny miditra eo zany dia manao les gel désinfectant. Ary izaho maly dia faly mihitsy nahita tamin'ny aina aman-jerytsika zany fa efa manaraka an'izay tsika ary isaorana reo mpitandro filaminana mandray andraikitra amin'izay zavatra izay zany. Ary tsy adino koa zany ao anatin'izay mba ahafantarantsika zany ndray andro any sao dia efa tonga amin'ilay hoe misy lay avy amin'ny toerana anankiray maka amin'ny toerana anankiray zany mitondra an'ilay tsy mikaretina dia dieny zao tsika dia efa miomana ny olona rehetra zay mandeha zany dia tonga hita ao anatin'ilay manifold fa tsy misy olona tsy fantatra zany hoe avy taiza sy nankaiza. Io moa zany dia fisorohana daholo zany rehetra zany ary ataoko fa tsara manaraka an'izay. Ao anatin'ny fisorohana dia tsara koa manipika eto fa isika dia nomen'Andriamanitra tambavy manokana mihitsy avy amin'ny natiora betsaka ny tianana an'izany fa atsika malagasy ny manana an'izany ankehitriny dia ny CVO ary ankehitriny izy io dia eritreretintsika ary ataontsika mihitsy zaraina eny amin'ny fokontany zany zay ahitana ny Covid-19 zany ilay tambavy CVO ary ny CVO plus indray zany dia ho isezaka atomboka atsika ministera rehetra zany mba ireo mpiasa za zao raha tsy laza fotsiny ny ministera fahasalamam-bahoaka zany dia ahitany any amin'ny 500 sy 1,000 ny mpiasa eo zany ometsika CVO reny dia samy manome CVO ohatran'izay daholo zany ary omena lalana manokana mihitsy ny ministera hividy amin'ny farimalagasy avy hatrany ahafahana zany miaro. Ary marihana fa ilay CVO nanantsika io dia tena mampiakatra mihitsy ilay hery fiarovana ao anatin'ny olona zany. Tsy adinontsika koa satria tsika fatra-panaja ireo ray aman-drenitsika ny zokiolona dia azo ny anjarany koa satria misy ministera zay mpiazana teo. Zay sy zay mba mahakasika an'ilay fisorohana amin'ny ankapobeny raha-bangona zany ireo zavatra ireo zany dia mahakasika zavatra be lehibe mihitsy zany ilay fisorohana. Mialohan'ny resahana ny hoe fidirana firaisana marary ilay fandraisana maripana eny amin'ny tobim-piantsonana fiarakodiana stationnement miverina tanteraka ohatran'ny efa nangingina manko tao. Tena marinao tarjus fa tena zay fisorohana rehetra zany zao dia averintsika satria ny olona mba miakatra ny maripana dia tsy tokony hiakatra ao anatin'ny fiara aloha fa jerena ny momba an'izay ary ilay fiakaran'ny maripana moa dia fantatry dokotera ary efa misy fanamariana mahakasika an'izay moa zany efa atao foana mba tsy misy olona zany amindra mandritra n'ilay dia tao ilay coronavirus dia horaisina daholo. Mbola misy fepetra maro samihafa moa zany fa eo ny tompony andraikitra mbola mety hiverimberina eto anazava amintsika hitondra amintsika ny atsipiriany ny amin'ireny zavatra tsy maintsy raisina zany fa ny maripana zany dia atao ary na dia miditra amin'ireny toerana fivarotana reny eny tsara raha misy maripana daholo indrindra fa hivezivezen'ny olona ilay toerana indrindra fa ilay atsotsika hoe grande surface reny na reny banque sy ny sisa reny dia tsara misy an'ireny daholo ary hitako fa misy le izy fa tokony toerantsika sy mafisitsika. Ny toeram-pitsaboana manokana raisana ny marary ny fitiliana. Ya, ny fitiliana moa dia tena zava-dehibe mihitsy ny fitiliana ary amin'ny zava-dehibe azy dia tsara ny ampahafantarina antsika vahoaka mba tsy ho tompon-trano mionontsika araka nyity fandaharantsika ity zany fa ny fakana singa manko zany ny tena zava-dehibe voalohany dia rehefa avy eo miandry isika ny amin'ilay valin'ny fitsiriana. Ny fakana singa zany ankehitriny raha eto Analamanga zany dia misy zany ao amin'ny hôpital Joseph Ravanga Andrenavalona etsy Ampefilo zany. Marihana zany fa ilay
nataontsika teo zany taria tsara lalàna dia averintsika ao amin'ny hôpital Joseph Andrianavala rehefa mikarakara an'izany tsika ankehitriny. Ny village voara moa eny Andohatapenaka dia tena azahoantsika tsara mihitsy makeny ny rehetra ahafahantsika manao le fitiliana amin'ny lalàna fakana singa zany. Fa any amin'ny faritra tsy tokony salasala antsika any amin'ny faritra satria zao isaka an'ireny vohim-paritany any misy an'ireny manara-penitra reny sy nireny vohitra ny faritra koa. Any zany ahitantsika le hôpitaly manara-penitra, ahitantsika an'le hoe CHRR moa ny tena ahafantarantsika azy na hoe le centre régional de référence, dia misy koa le hoe CHRD rehefa makany amin'ny district dia zay ny fiantsoan'olona an'ireny hoe CHRD, CHD zany hoe lay centre hospitalier de référence de district sy ny centre hospitalier de district. Reny zany dia afaka anaovana le fakana singa. Eto zany marihana fa marakotra ny Madagasikara iny zany rehefa dinihana le izy satria eto Analamanga moa zany dia efa misy eto moa zany ny tena ahitanako lay Covid koa zany le coronavirus any amin'ny renivohim-paritany taloha rehetra zany misy daholo any amin'ny renivohitra ny faritra zany misy ary amin'ny distrika zany dia misy ataoko fa dikan'izay zany dia marakotra zany ny Madagasikara manontolo zany ny amin'izay fa zao fotsiny lay toerana zay tena ahitana azy zany ahitana le coronavirus dia asitsika tsindrim-peo manokana zany hoe arahanay maso mihitsy ary ny tompona ndraiky tany atoerana ny tale zany dia mifandray amin'ireo olom-boafidy, olom-boatendry sy ireo mpiasa fanjakana maro samihafa ao anatin'ny CRCO zany ny tale ara-pahasalamana dia efa manao fanentanana rahateo izy ary mahafantatra ny olona hoe ary ananina ny mandeha satria any amin'ny faritra zany dia efa tafapetraka avokoa zany ny fandaminana rehetra ny amin'izay. Misy ilay setriombonana na hoe plateforme Covidata ahoana ny amin'izay raha Andriamatopolisitra? Ya tena atsika zany zao tena ao anatiny mihitsy zany lay hoe ny amin'ity hoe famerenana mba ho azo ampiasaina tsara ilay le Covidata le plateforme zany marihana fa atsika fanjakana malagasy zay tariny filoha moa zany tena anisany nahita ny fomba mahomby io ary tsy mampamenatra anie zany nanao koa ny olona fa atsika dia tsy mena mita amin'ny any velany mihitsy ny amin'io. Izy io zany dia karazana ivitoerana anankiray zay ame ohatra vitsivitsy mba tena ho asika any tokantrano zany hoe inona moa ny atao amin'izany plateforme Covidata zany. Izy io zany dia ivitoerana anankiray zay atongavan'ireo azo lazaina hoe atotanisa vaovao maro samihafa mahakasika amin'ny Covid ary mikirakira an'izany izy dia raha amin'ny lafin'ny fampiarana zao ohatra tena ilaintsika ohatra zao dia hoe tiatsika zany hoe aiza ny toerana le io Covidata io zany io plateforme io dia mamaha ary ny olanatsika ka manamarina hoe aiza ny toerana azo andefasana ny marary tahaka zao ohatra asa misy fahasarotana makaiza izy dia alefany amin'ny toerana iny tsiray ity mbola azo atonontonony aiza ny alehany dia tondrona le alehany zany tsiray ity mbola le fomba le hoe corona tsotra moa zany le forme légère zany dia aiza ny tokony andehana zany hoe tena ahafahana mihitsy zany mife ny olona rehetra mihitsy azony coronavirus amin'izay fotoana zay ary ao zany no ahafantarana koa satria rehefa hita hoe ty le marary dia makaiza izy dia arahana koa zany lay fivoarany toe-pahasalamana zany amin'ny alalan'io plateforme Covidata io koa ary indrindrandrindra zany ny fanarahantsika lay fivoarany valana retina mihitsy zany erany Madagasikara zany hoe isaka ny faritra fantatra daholo fantatra izy zao fa amin'izay fotoana zay zany dia ho fantatra kokoa mihitsy atsipireny mihitsy na dia hoe ary commune zao sy ny sisa satria miditra anatin'ity Covidata daholo zany ireo azo lazaina hoe angom-baovao rehetrarehetra mahakasika ny coronavirus zany amin'ny fotoana io dia mivadika totanisa iny dia iny zany no andraisana fanapahan-kevitra ao anatin'izany rehetra zany. Raha ndresaka anao professeur teo hoe ny toeram-pitsaboana mandray marary manahoana ny fiaraha-miasa amin'ireo hôpitaly tsy miankina na ny dokotera tsy miankina? Marihana moa fa tena naomby mihitsy tamin'ny adintsika teo aloha iny zany ny amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo dokotera tsy miankina amin'ireo toeram-pitsaboana tsy miankina zay mafeno ny fepetra zany ary zay no mampatonga atsika ankehitriny ho averintsika zay fiaraha-miasa mahomby zay satria ny fitsaboana moa reto Madagasikara dia tsy ny ministera ihany akory ny fanjakana ny manao azy fa ifandrombona ny fanjakana sy ny miaramila ary ny tsy miankina izany
ary zany dia voafeo anatin'ny code de la santé mihitsy zany fomba fijery zany zay ampiaritsika ka dia ankehitriny zany dia ho isy ny fifandraisana zany am'ireo ho lafitra ny mpitsabo zany mikasika an'ireo mpitsabo tsy miankina satria izy ireny zany raha jerena ny fanandramana tamin'ny lasa dia afaka manao fizahana na le hoe consultation izy ary nisy koa moa tamin'izay natao hoe tambazotra en ligne zany le izy dia afaka mifanerasera am'ireo zay mila an'izany ao anatin'ny fisininy soritraretina coronavirus dia ahafahana koa zany izy io manara-maso ireo marary zay mijanona an-trano ohatra zao lay forme légère na le hoe tranga tsotra zany dia tsy miditra hôpitaly izy fa ny trano izy fa tsy apetraka am'izao fotsiny nefany fa tsy maintsy aray maso ary reny zany dia fitaovana ahafahana manao an'izay manaraka an'izay moa zany dia misy koa lay fitsaboana amin'ny alalan'ny antso antarivy zay azo atao ao anatin'izay ligne verte ya iresaka kelitsika andriamatormisitra tontolon'ny fizahantany ny fizahantany sy ny ara-pahasalamana satria voaresaka betsaka indray zany tatoato ny momba n'ity hoe fianaky ny covid-19 ity mba hampitony ny olona momba an'izay ahoana ny fepetra raisina momba n'le hoe mpizahatany ya ny fepetra azafady ny fepetra mbola tsy miova makasika mpizahatany tsy mbola misokatra am'ireo mpizahatany zany sy ireo olona avy any amin'ny tany atao hoe firenena amin'ny teny frantsay moa dia hoe pays à risque zany hoe ireo mbola manana an'le avo be sy ny sisa zany dia mbola tsy misokatra am'izay aloha atsika zany hatreto ary tandrematsika ny amin'izay amaraparana ny dindinika isika fepetra fampahatsiahivana ho an'ny izay tokony ho raisina amin'ny maikamaika andavanandro ho an'ny tsirairay ahafahana mampiena manafoana an'ity valana retina ty ya misy fepetra moa zany ho resantsika rehefa avy eo fa tsara zany arosoko avy atrany eto ny fandraisana tanana an'ireo marary satria anisan'ny zavatra mampitarihana ny olona mihitsy hoe aiza moa ny alehanay ary be dehibe mimenomenona hoe zay mandeha ariananina dia tsy voaray fa feno dia mariananina dia tsy ka zay zany dia misy fandaminana manokana mihitsy zany zay ataontsika ankehitriny ka dia tahaka izao ireo tompo-pahasalamana zay mandray ny olona mitondra sotraretina ao zany ny CSB ary ho azavaiko rehefa avy eo ao koa ny hôpitaly manara-penitra reny na ny hôpitaly manerana nosy zany ny CSB zany dia manerana nosy mazava ho azy dia afaka mandray andreny olona azony coronavirus reny fa reny moa zany le olona hoe mahita sotraretina izy vao manomboka izy tsy azoazony zany ny ainy tsy le olona sepotra be resahako eto zany fa le olona hoe mahatsiaro fotsiny hoe tsy azoazony ny ainy ohatrany misimisy hafanana kely zany misy zavatra mampiaya dia manatona CSB izy dia any izy no avy hatrany dia raisin'ny dokotera ary dokotera efa mivonona amin'izany any koa zany nomena ny fanafody zay ilaina zany arakaraka ny zavatra miseho zay moa zany le resahana amin'ny teny frantsay hoe le hoe approche syndromique zany noho nylay sotraretina misy dia avy hatrany le olona zany dia omena an'le fanafody ary ny fanafody eto zany dia za dia milaza mihitsy fa tsy maintsy misy an'le CVO efa nahitana fahombiazana le CVO tsika zany ary le CVO plus zany ny asiana amin'izay ampiarahana am'le hoe azithromycine sy ny sisa ary ny dokotera moa zany efa mahalala an'izay mety ampiana koa zany le hoe fanafody zay mampiakatra ny hery fiarovana ao anatin'lay olona zany ireo zany le CSB ary ny hôpitaly rehetra sy ny hôpitaly manara-penitra moa zany manerana nosy dia tena afaka mandray anazy io fa za fotsy zany mba tiako horesahana kely ny eto Analamanga androany satria eto zany tena azo lazaina hoe fohy be nylay fiakarany ity coronavirus ity ankehitriny dia tsara zany no ahafantarantsika avy hatrany zany mamela anareo mba iresaka vetivety eto fa mbola ho isy fanomezana manontolo amin'ny fandarana maro samihafa zany hoe aiza daholo nomena ary io dia tsy ho ela zany fa dia omenantsika ry izy ohatra zao ny Atsimon-drano dia misy le CSB2 Andorano Fotsy Itosité Feno Arivo Anosizato Atsinanana Bemasoandro Valo Arivo
ny avaradrano zao dia ahitana csbd ambomanga kely alasora sabotsynamena akady kely ampaimanga amboy malaza masindray ary anosy avaratra ny Antananarivo renivohitra koa dia tsara ho fantatra ao le isotro central le fahitsika daholo moa zany io dia misy koa le isotro annexe efa ao isotro daholo moa zany fa ny ponina manodidina eny dia efa mahalala tsara ny mihitsy le CSS tsara lalàna moa dia fantatry ny ponina eny koa le CCMI tsara lalàna dia misy lay karma antomadinika ny ambohipo ny antsahamamy ambohitso ampasanimalo andohalo antanimena anosipatrana anala mahitsy betsabetsaka lay Antananarivo renivohitra misy koa le karma andraisoro ny ambohy manary na ambohidro mahamasina ambony loha marina moa fa anisany ahitana tranga koa zany zay matety mpiakatra ny any Ambohidratrimo ary entanina atsika any amin'ny toerana iny zany fa ao Ivato aéroport Anosiala Ambohibao sy ny Talatamaty ny Talalamanga any ny hôpitaly tsy hitantsika daholo le tantara eranosy fa omena tsikelikely eo fa ny hôpitaly eto Analamanga dia ao amin'ny HGRA moa fa etsika le hôpitaly Joseph Ravagna-Andrianavala Itsabefiloha dia misy lay hôpitaly Joseph Raseta Befelatanana moa na ataontsika hoe Befelatanana fotsiny izy taloha hôpitaly Befelatanana dia ao amin'ny village Voire Andotapenaka koa zay ho resahantsika rehefa avy eo momba an'izay koa dia ny hôpitaly manarapenitra Andotapenaka lay manarapenitra any Anosiala dia ny hôpitaly Fenorivo makasika ny hôpitaly makasika n'ilay village Voire asiko terenana kely zany ankoatra n'ilay fandraisana singa zany zay atao ao ho an'ireo olona zay tonga eny ka manana ny sotraretina dia hosokafantsika koa ho asitsika karazana urgence covid zany zay isokatra 420 eo andalana moa zany ny ankehitriny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny tompon'andraikitra rehetra zany mametraka anazy io mba andeha tsy ho ela ka asitsika zany eny eo amin'ny 20 fandriana zany hoe efa mihoatra ny fahafahan'ny hôpitaly anankiray mihitsy zany mandray zany amin'izay fotoana zay ny voary eny ary amin'izay fotoana zay tsika dia miara-miasa amin'ilay atao hoe BIS zay efa naomby tokoa zany na hoe lay brigade d'intervention spéciale zany rahantsika miaramila marina moa zany fa lay mpitarika zay naomby tokoa zany tamin'ilay teo aloha zany le tato Mahamasina iny zany no hitarika azy dia i professeur Willy zany ary ny BS moa zany dia toby Andotapenaka fa atao Andotapenaka izy dia ohatran'izay koa zany colonel Dany zany no karakara miaraka aminy ka le BS zany rehefa mipetraka andreo zany miaraka amin'io toerana anankiray ohatran'ny urgence io dia afaka mitsidika isa-tokantrano izy afaka miantso an-tariby koa izy zany amin'izay fotoana zay dia afaka manao azo azana hoe ny diagnostika sady zany any amin'ilay toerana ary afaka mandefa rehefa avy hoe ty mankary ty mankaty ty mankary satria miara-miasa amin'ilay cove data daholo zany rehetra zany dia eo koa zany ny fanaovany koa ny hoe fakanany marary zay koa zava-dehibe zany hoe misy ambulance zany zay ahafahanjareo zany mandamina an'izany rehetra zany ary eo ngamba no mampitodika atsika amin'ilay fantaninanao teo zany dia mbola misy reo azo azena hoe fepetra hafa zany tena mbola mitoetra daholo izy rehetrarehetra rehetra zany raha mbola tsy hoe nisy fanafoanana manokana fa fepetra rehetra ny amin'ny fisorohana zany ny amin'ny ny fianaka mivalina retana hatreto dia mitohy ary za dia manararaoatra zany milaza eto fa ho an'ny mpisehatra rehetra ara-pahasalamana satria ty zany mba angatahan'ireo dokotera ny rehetra mihitsy zany mpisehatra hoe aiza le protocole de traitement ankehitriny zany dia ifampizarantsika amin'ny rehetra mihitsy zany atsika moa zany fa misy tambazotra moa zany ankehitriny mora zany manaparitaka azy tsy atao boky be intsony zany fa tonga dia aparitaka ary efa nanomboka anaparitaka izy io satria izahay zany dia mifandray amin'ireo DRS rehetra manerana ny nosy dia mifandray koa médecin inspecteur rehetra satria ny DRS reny zany eo nivon'ny faritra dia ny médecin inspecteur au nivon'ny district zany dia aparitaka izy reny dia mba hoany amin'ny commune rehetrarehetra zany mba ahafantatra hoe ray ny fomba fitsaboantsika ny coronavirus eto Madagasikara na lay azo azena hoe le tranga tsotra zany le forme légère zany na le tranga tonontonony na forme modéré na le tranga misy fahasarotana zany
naletranga koa zany miaraka amin'ireo azo lazaina hoe comorbidité moa am'teny français zany hoe ireo aretina zay mitaiza zany tahaka ny diabeta ny tension sy ny aretina hafa dia efa any daholo le izy a dia am'izay fotoana zay zany a tsy misy tsony zany lay hoe adino a tsy misy district adino mihitsy zany ny amin'ny fitsaboana anty coronavirus ity fa ny rehetra zany dia ovakasika avokoa. Ny afatra farany Andriamato Minisitra. Ya misaotra Andriamato Tarisius dia voalohany aloha dia tiako ny misaotra ny mpiasa ny fahasalamana rehetra zay manony ady ankehitriny ary resahako hoe miaramila ny ady amin'ny covid mihitsy ary isaorana koa zany ny rehetra zay miara-misy laza satria tsy vitan'ny ministera ny fahasalamana samy rery zany fa tsy maintsy hiarahana amin'ny ministera rehetra ary isaorako koa ny eo anatin'ny gouvernementa zany satria tena miaraka misalatsika ary miaraka andresany ty covid ity tsy resaka fotsiny raha tsy nyfandraisana eto zany zao dia isaora raha matoa minisitra moa zany zay izy no azo lazaina hoe tompon'andraikitra voalohany amin'izao fandaharana sy ny fampitahana rehetrarehetra ny fikarakarana rehetrarehetra moa marina fa misy ny mpiara-miasa moa zany fa izy ny tompon'andraikitra voalohany ary isaorako manokana azy zany ary hitako fa tena toerana sehatra zay azontsika miserasera matetika mihitsy ty toerany ity mahakasika nyty covid-19 ty ary farany dia ainganetsika mba anaraka ary za dia mitona antsika rehetra mihitsy anaraka tsy tapaka ny fahalalam-baovao rehetrarehetra mihitsy fa anona nomezantsika ny torolalana rehetra ary tena ampiaritsika isam-batany olona mihitsy izy ity ary ny rehetra dia tompona andraikitra ankoatra ny fanjakana moa zany tompona ara-panjakana na ny tsy miankina zay manana ny azo lazaina hoe andraikitra manokana rehetra ka dia ainganeny malagasy mba ho lavitra ny covid amin'izao ady sy tolona zay ataontsika zao. Professeur Jean-Louis Andrinala Rakotovao no vahintsika ministry ny fahasalamam-bahoaka misaotra izao Andriamato Minisitra ny vahiny tato amin'ny fandarana tsy ho tompo-trano miony. Tsy ho tompo-trano miony, tsy ho tompo-trano miony. Iarahana amin'ny mpitondra teny ny gouvernemanta hitondrana fanazavana momba ny fandaharana asa-panjakana. Miara-manonja amin'ireo radio tsy miankina eto Antananarivo sy any amin'ny faritra. Manana zo ahafantatra ianao olo-pirenena, tsy ho tompo-trano miony.